Ry havana malala, am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao indray. Ao anatin'ny vanim-potoanan'ny Karemy isika izao. Fotoana zontsika mandinika ny tenantsika tokoa, hanatanterahan'Andriamanitra ny famonjeny sy ny planiny hamonjeny izao tontolo izao, ny amin'ilay Jesoa Kristy. Koa iray fo isika ry havana, iray saina, iray feo. Azontsika mankalaza izany, azontsika ahafantarantsika tokony tokoa ny amin'izany vanim-potoana izany. Ho aminao Reny ny fahasoavana sy ny fiadanana, avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izy eo alohan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'i Jesoa Kristy, Vavolombelona marina sy lahimatoa amin'ny maty, ary lehibe Mpanjakan'ny tany. Amena. Alatsinainy 23 Febroary 2026, Banjinantsika lohahevitra hoe Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'i Jehovah, ry fanahiko. Hidera an'i Jehovah raha mbola miaina koa. Eny hankalaza an'Andriamanitra raha mbola velona koa. Aza matoky ny lehibe na ny zanak'olombelona izay tsy mahavonjy. Miala amin'ny fofonainy ka miverina ho amin'ny taniny izy. Ary amin'izay indrindra no hahafoanany ny fikasany. Sambatra izay manana an'Andriamanitr'i Jakoba ho mpanampy azy sady manantena an'i Jehovah Andriamaniny. Amena. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao izahay, misaotra Anao fa afaka mihaino sy mandre ny Teninao izay mampahafantatra ny asanao, fa Andriamanitra fitiavana Ianao, indrindra amin'ny vanim-potoanan'ny karemy toy izao. Midera sy mankalaza Anao ny voninahitra Anao izay Tompo noho ny fitiavanao anay, noho ny famindram-ponao ary omban'ny fahasoavanao. Mamindraha fo aminay Tompo ô, mamelà ny helokay. Hiasa mahery aminay ny Fananao Masina, hamantarana ny sitraponao tokoa. Koa amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, nanaovanay ny vavakay. Amen. Ny fonaina ho antsika amin'ity an'ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Mpitoriteny. Mpitoriteny toko faha-11, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izay fatra-pihevitra ny rivotra tsy hamafy, ary izay manahy ny rahona tsy hijinja. Toy ny tsy ahafantaranao ny amin'ny alehan'ny rivotra, na ny amin'ny fitombon'ny taolana ao an-kibon'izay manan'anaka, dia toy izany ny tsy ahafantaranao ny asan'Andriamanitra, Mpanao ny zavatra rehetra. Amin'ny maraina dia fafazo ny vonao, ary amin'ny hariva dia tsy atsahatra ny tananao, fa tsy fantatrao izay ho vanona, na ny teo aloha, na ny teo aoriana, na angamba samy ho vanona avokoa izy roa tonta. Mamy tokoa ny mazava, ary mahafinaritra ny maso ny mijery ny masoandro. Fa na dia ela velona aza ny olona, dia aoka ho faly amin'ny androny rehetra izy, ka hahatsiaro ny andro maizina. Fa ho maro ireny, izay rehetra ho avy dia zava-poana. Amen. Ray Masina o, manamasinana ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy anao, ilay nanolotra ny tena sy ny rany fanavotana anao. Ny finaina ho antsika anio ry havana raha nisy isika teo, Mpitoriteny toko faha-11 andininy faha-4 ka hatramin'ny faha-8. Izay andininy soratra masina mitarika antsika hino ny asan'Andriamanitra ao amin'ny fiainantsika. Na dia misy tsy azo tsapain-tanana aza izany. Noho izany ry havana, Matokia an'Andriamanitra. Izany ry havana voalaza eo andininy fahefatra sy fahadimy. Matokia an'Andriamanitra. Ambaran'ireto andininy roa ireto fa misy zavatra tsy ho hay sady tsy ho voafehy mandrakizay mihitsy eo amin'ny fiainana, toy ny rivotra. Izany anefa tsy hanakana ny tohizan'ny fiainana. Ao anatin'ireny dia misy aza Andriamanitra mahagaga. Ny tsara indrindra, araka izany, dia ny matoky sy miantehitra amin'Andriamanitra mandrakariva. Izy no mahay mifehy ny zavatra rehetra eto ambany masoandro. Tena hanana tombony lehibe izay matoky sy mino fa miasa ny Tompo ka tsy hiankina tanteraka amin'ny fahalalana. Noho izany koa ry havana, dia izao, mazotoa miasa. Izany voalazan'ny andininy fahenina. Noho izay tsy fahitana mivantana ny asan'Andriamanitra izay, dia ny miasa no anjaran'ny tsirairay. Ambara eto fa mamafy na ny maraina na ny hariva. Mila fahazotoana sy faharetana raivana ny amin'izany fanantenana an'Andriamanitra izany izay miasa. Mampiasa ireo omen'Andriamanitra voalaza eto izao ny tanana. Ny Tompo ry havana raha mitarika ho amin'ny asa dia izao, manolotra sy manome ireo talenta sy fanomezam-pahasoavana maro samihafa. Miasa no manandrify antsika. Ny fahavokarana kosa dia an'ny Tompo. Izany ry havana. Izao koa ry havana, noho izany aho dia miomana amin'ny zavatra rehetra. Izany koa, miomana amin'ny zavatra rehetra. Voalazan'ny andininy fahafito sy fahavalo izany. Hifandimby eo amin'ny fiainan'ny olombelona ny mazava sy ny maizina. Eny, azo ambara koa hoe ny tsara sy ny ratsy. Mitaona ny olona hifaly ny Soratra Masina, kanefa mba hahatsiaro mandrakariva koa ny asan'Andriamanitra, satria asan-tanana izy. Ny olombelona tokoa dia voafetra sady malemy. Ry havana, azontsika mandinika ny tenantsika izany amin'izay ataontsika, ny amin'izay tokony ho tanterahantsika. Matokia an'Andriamanitra, ianao mazotoa miasa ary miomàna amin'ny zavatra rehetra fa hisy zava-mahagaga atolotr'Andriamanitra ho anao. Raisa ny ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay mitarika ny mpino hatoky Anao Andriamanitra, ary hazoto hiasa ary miomana mandrakariva amin'ny zavatra rehetra, ny amin'izay miseho amin'ny fiainana aza na dia tsy tsapa ara sy azo tsapain-tanana ny amin'ny asan'Andriamanitra. Tompo o, mivavaka aminao izay ho amin'ny firenenay. Ianao no mahita ny zavatra misy rehetra, mahita ny zavatra mitranga. Manana Anao izay ary matoky Anao hiasanao mahery ho amin'ny mpitondra fanjakana. Hanova ny toe-tsain'ny Malagasy rehetra koa ary hiezaka amin'ny fivoarana amin'izany, hanova ny toe-tsaina ary hiezaka hiasa tokoa hahazoana mampandroso ny firenena ary hiaina amin'ny fahamarinana. Peraka eo am-pelatananao Jesosy izany dia mba ny fitahianao. Vavaka aminao izay hanasitranareo marary. Ampionona anareo mana-manjo, ampaherezo nareo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona, itsinjovanareo traboina. Ampaherezo izay Tompo amin'ny hazakazaka ataonay isan'andro koa. Eo ambany fitahianao ka hitahianao anay amin'ny zavatra rehetra. Dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelàna izay meloka taminay, ary aza antonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ary avy nanijodrana tongotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Andriamanitry ny faharetana sy ny fiononana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesoa, mba ho saina iray sy vavy iray, ny rano mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika, hiasantsika ho Azy koa, hanantenantsika fa miasa miaraka amintsika Izy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.